alohan'ny fitopavahana aloha dia mampatsiaro atsika fa isotro ny Ran'i Jesosy tsika rehefa avy eo, ka raha mbola tsy mitondra mivonona amin'izany ianao dia andana aloha maka rano mieritreritan'izany aloha vita le ao anatin'ny rakitra eo no mivoaka izay mitady rano ohatran'izay. Ny andro talata ry havana azadino fa nanasitranan'i Jesosy ny aretina rehetra tamin'izany fotoana izany. Ny jamba, ny mona, ny kilemaina, boka sy ny sisa sy ny sisa, ny aretina rehetra. Ina moa ny dikan'izany? Mandeha jamba
vahoaka ny voalazan'ny soratra masina tanàna rehetra na ny didina ny Jerosalema sy dekapolisy zany dekapolisy zany tanàna folo ohatran'ny fokotany ray manontolo misy fokotany folo zany tahaka ny alavirana zany eto makany Behenjy makany Manjakandriana manodidina ohatran'izay iza no milaza taminy hoe ho avy Jesosy eto amin'ity toerana ity mahagaga be zany iza no mahafantatra hoe am'izao ora izy no tonga any nefa izy olona mpivezivezy mahagaga daholo zany tanteraka ny soratra masina hoe tsy misy mahazo manatonay raha tsy efa nitomony raiko misoran'Andriamanitra ianao fa nitantanany da tsony nitomony ho tonga eto fa tamin'izany tsisy fotoana hoe ivory daholo tsika ny ananiny tsy nisy zany tsy nisy zany vahoaka jamba mitsipotipotika ny ananina rehetrarehetra samy mamonjy hiazakazaka amin'i Jesosy dodododododolo menjery tsy menjery ry zao ihany tsy maintsy mahita an'i Jesosy androany inona moa zany itsika zany jambo zany anara mivavaka fa tsy tia fiangonana anara mpiandry fa tsy tia ny asan'Andriamanitra zay ataonao rehetrarehetrarehetra tsisy tianao zay ny fahalemenao ka ny kilemaina lazao amin'i Jesosy daholo ny kilemanao hitan'ny olona ny kilemanao mpangalatra pisoloky mpamosavy mpijangajanga kilemany hitan'ny olona daholo zany lazao amin'i Jesosy eto hiazaka zao amin'i Jesosy eto mando an'ilay eto ianao fanasitrananao izy zany boky zany olona tsy mahazo mirairay amin'ny fiarahamonina mandositra troan'olona vato tahaka an'izany ny ratsy fitondrantena rehetra zany rehetrarehetra zany troan'olona vato lazao amin'i Jesosy eto ndana hoe tsy maintsy meona amin'i Jesosy fa tsy afaka ity izy rery ihany mahafaka an'izany etsetretsetra zany fifalian'ny tompo zany andray anao zany no jerentsika torany salamo 5:20 aorinan'izay ny firana 7:28 zanahary tsy mba tia ny fahaverezanao salamo 5:20 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 5 amin'ny anaran'i Jesosy atongolany sofinao Jehova ka valio fa ory sy malahelo arovo ny fanahiko fa masina ianao Andriamanitra vonjeo ny mpanomponao izay matoky anao tompo mamindrafo amiko fa ianao nitarainako mandrakariva ampifaleo amin'ny fanahiny mpanomponao fa ianao ny tompo no ananganako ny fanahiko fa ianao tompo ny tsara sady mamela heloka ary be famindrampo amin'izay rehetra miantso tsy misy afa-tsy Andriamanitra vonjeo mihitsy ny haiko fa misy kivy tsy mahavavaka tsondry ianao ny feo zanahary tsy mba tia fahaverezanao zanahary
Jesosy tokimo mahatonenao anio aefa soabana izy de nitady elana izy de nitady ela vanahitana oeza efa leya tsy hoela diao diana resakive saveove imamo tsy manake Ampandrana valaksika voninahitra ny eo anao Andriamanitra, lay masina indrindra, lay ambony indrindra, mpanjaka ny mpanjaka, tompo ny tompo, Andriamanitra mahery, tompo ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Andro talata zao no atsirovana anao fa tena manana ny herinao sy ny fahefanao anao a nanasitranana ny aretina rehetra. Anatanteraka izany zay Jesosy, ary mino fa takan'izay efa niarahanao taminay teto nandritra ny taona maro, nanasitranana ny olona maro mbola ho ataonao indray androany. Reo ny mpanomponao Jesosy, ela tadiavanao azy mba hitombo finoana, fa vitsy no mitombo finoana. Na dia anam-pinoana azy, vitsy ny manam-pinoana. Zany na tonga ny olana sy ny sakana rehetrarehetra ao amin'ny fiainanay. Ianao no miangavy atrehitriny, manatona ianareo tsy mba miavonam-po aho, fa be fitiavana. Mendrandranay ianao, mendrandranay ianao, misaotra Jesosy. Mangataka anao ary a Jesosy ankehitriny, mba hitodika aminay mpanomponao, tadiavinao hatramin'izay, hanome voninahitra anao zahay. Mpanompo manko, tsy mendrika, na dia nonona ny anaranao ary, nefa raiso fa vokatra ny fonay rehetra manao hoe masina, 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 Jehovah tompony maro, endrika tany rehetra. Amen. Mipetraka isika. Mba tsy tapatapahana ny fotoam-pavahana dia hanao ny rakitra antsika izao fanatitra. Ny diakonina ihany no manao fanamiana amin'izany. Rehefa vita ny rakitra dia apetraka ny rakitra, dia manalaka anzy daholo, miazakazaka daholo, etoraka amin'Andriamanitra. Zao ny kilemako Andriamanitra, zao ny fahalemeko, mamenatra amin'ny vady aman-janako, fonako aminao. Zao ny mahajamba na nitokana ny sigara, mamenatra izany. Olombelona ho aho, soratra masina ny laza fa tsisy manao ny marina dia ray aza. Andray mandeha amin'ny Talata Masina ihany no hiazakazahantsika hitoraka amin'Andriamanitra hoe tia tsy maintsy meona aminao a, fa marary tsy afako ny fahazarany ratsy, fa ianao no mahafaka an'izany. Anao ny rakitsika, atolotra ny rakitra, dia ao anatin'ny rakitra io zay tsy mbola nakarano,
dia mahazo maka rano vetivety izy mba tsy ho tapaka amin'ny fotoam-pivavahana. Izay manome mpifaliana no ankasitrahana indrindra. Zanantsika no manao ny hira amin'izany. Nalavitrasy anao taloha tsy fohiny, tsy nalala ny tomposo nefa nantsohiny, renireny lavitra be tsy nalala, vesy tonga zanaka malala, aza mieritreritry anao efa vesy, Jesosy anie tsy namelanao iresy, ka naino nelokana ditransika, tsy nanary izy fa mbola niandratsika. Fotoana nandazany ny lalitra, fotoana no namoizany iany, fotoana irailatsaka ufanavutaniana sy ufamonjenana. Matoky fefapanjesiana, fefapanjesiana. Naelazy anao tsy nivavaka, nanery anao ny fiainana kareraka, eo indrindra ne Jesosy manafaka, milalasarotra ovany vaovao, mitody vetivety fa omeny anao ny zavatra tsy takatrao, fa ny tompo any amahay zava-magaka, io raha omainty ho anie mbola isava. Fotoana nandazany ny lalitra, fotoana no namoizany iany, fotoana irailatsaka ufanavutaniana sy ufamonjenana. Matoky fefapanjesiana, fefapanjesiana.
dia fahalamiarabantsika avoakan'Andriamanitra amin'izao andro arivarivo izao a famezaboninahitran'Andriamanitra dia misy vady anankiray tia mivakiana amin'ny mpitiavana mpifaliana voninahitran'Andriamanitra ampafolo-karena. Jesosy a misaotra e saika ritra ny diloilo dia tonga ianao nampitompo vola 10,000 ho an'ny dady RGJ misaotra petsaka Jesosy tsy adinonay mandrakisainao voninahitran'Andriamanitra rirary misaotra anao nanoratra an'Andriamanitra. Amen. Toantsika nira hoe misy ondriky very ka iza reny ho any akazy. Misy ondrikyo very fitiavan'i Jesosy zany io rery nanasitranan'ny aretina ny olona rehetrarehetra zay rehetrarehetra tonga dia ny tsampy tany aminy tsisy dididinitra ntsony fa tonga dia ny sitraniny tsangantsika rehetra ary fitiavana mandrakizay a zany nitiavan'ny tompontsika. Thank you.
Bisous Jesosy, teka ho an'ny tompontsika. Sotra Jesosy, fandray satria tianay ianao ary manatrika anay eto anao zao mankasitraka zay mba vitanay Jesosy. Ho anao, fonay ho anao, anompona ianao. Raiso zany tompo, na kely iny na be iny ho anao. Angatako aminao angataka ifamindram-po aminao mba ho anay zao hariva izao manatrika ny Herinandro Masina. Ahita fanasitranana avy any aminao. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery. Halleluia. Masina. Masina Jehova tompony maro, endrika voninahitra ny rehetra. Petraka isika hanao ny herintsika 5:20. Jesosy io avia, Jesosy io avia mba entinao ny fitahiana, fa raha mba ento manko anao Jesosy dia ho feno fifaliana izahay. Tsangana indray manao izay ny teny voalohany izay dia ho toriana ny tenin'Andriamanitra. Ny fanekenao fotsiny tsotro zao hidiny aty aminay araka aminay. Androany Jesosy tsy andalo fotsiny ianao na izaza taratra ka ijery sanatry hitsaraka anameloka fa azoninay ianao Jesosy amin'ny teninao hoe zange tsy avy hitsarana anameloka za tonga mba hamonjy. Ampairato ny mason'izao fiangonana izao Jesosy, ahita fa eto ianao, eto mandrakariva masonao sy ny fonao, ary ianao zava-mahagaga amin'izao fiangonanao izao ianao satria tia fotsiny tia amin'izao. Amin'ny anaranao tompon'ny voninahitra sy ny hery hanononanay izany vavaka izany, misaotra ry Tompo. Amen. Mazotoerana ianareo rehetra Tompoko. Ho ampitomboana ho amintsika mandrakariva riavana, ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra Ran'i Jesosy Tompontsika. Tsy fantatro fa efa mba elaela ihany no nandalovana teto amin'ity toerana itena zao polipitra zao fa ny androany riavana. Ohatra ny nampitebiteby anahy indrindra fa tsy afeniko anao zany. Ny antony nanafatra moa ny tompon'andraikitra
anjaranao pastera ny toroteny talata amin'ny 9 ampy bebao ny fiangonana ory Jesosy hoa ahoana ny ataoko amin'izany dia mety ozy nareo ory pastera asanareo ange zany fa ozy anandinika ny tenako hoe ohatra ny tsy haiko zany Jesosy ka za koa Jesosy mba olo ohatra n'izy rehetrarehetra reo ihany mba manana ny fahalemeko koa raha mety ianao ary raha mety ianao fa mitebiteby fatratra aho ianao Jesosy ny ampibebaka ny fiangonana ary zany ny tsara indrindra zany ny tsara indrindra ny odikodina ihany koa ny lohako hoe inona moa zany ny tena ilana any nandalo tantarany lalan'ny azo fijalentsika omaly raha mbola FPVM dia nambary zany hoe Jesosy mitory fitiavana ary tsy misy manana ny zany voambolana na vocabulaire ny Jesosy zany mihitsy manao déclaration d'amour dia ozy rehefa nitondra ny tenin'ny tompo tany amin'ny fiangonako omaly fantatry Jesosy nge mantsy ireo olona marary mpitiavana daholo ny akamaroan'ny olona tratran'ny maladie d'amour rehefa talata ohatran'izao dia miazakazaka tsika satria eto ny tompo miodikodina ao amin'ny lohako hoe ahoana moa zany Jesosy ny ampifandraisiko an'izany loha hevitra rehetrarehetra zany raha nytenenina hoe mba ento ny sain'ny fiangonana koa pastera iaina ny zavatra zay niaina ny tompo tamin'iny an-talata iny fotoana miazakazaka be tsy afaka nivalapatrytsika vetivety ihany zavatra anankiray ihany ngamba zay no teneniko anareo ampisainsainana atsika ny andro atalata ohatran'izao Jesosy niverina niakatra indray tao amin'ny tempoly ary tsy mbola nahita mihitsy ianao tena tonga amin'ny faratampony fahatezerany tamin'ny mpitondra fivavahana ny tompo ary eo no nampanongo tenana rehefa niditra zay tany amin'ny roa sasany tany amin'ny fitandreman'ny pastera hoe ny tenako aloha nasiako voalohany indrindra ho mangana sao dia za mitory indray no lavina ho araka amin'ny tenin'ny apôstôly maro be raha nompo mahaso kely fotsiny tsika sokafin'ny baibolinareo ny Mateo ny toko 7:20 Mateo ny toko 7:20 tsongatsongaratsika zay andininy ny andininy 7:20 sy ny 4:20 aloha Mateo toko 7:20 zao ny vaky ny teny voasoratra ao amin'ny anaran'i Jesosy ny andininy 4:20 ery ambany ery misy report kely eo amin'ny anaran'ny tompo fa loza nareo mpanoradalàna sy fariseo pe tsara velatsy fa arindrinareo manoloan'ny olona ny fanjakany lanitra fa ianareo tsy miditra ary zay miditra dia tsy avelanareo hiditra ny andininy 4:20 ery ambany ery loza nareo mpanoradalàna sy fariseo pe tsara velatsy fa laninareo ny tranon'ny mpitondra tena ary dia manao vavaka lava reny mba ho fiolany ianareo koa izany ny ahazahoanareo fanameloana mafimafy kokoa vo maraina any misy miantso amin'ny telefona mbola reniko ny toromaso no tiako tsy eno aloha mamy be le toromaso vo maraina ka no
namerina ny antso indray le olona dia nanao présentation izy, tsy fantany hoe hiakatreto aho fa fantany hoe manana ny fiangonako aho. Afatra maika be pasteur avy amin'ny tompo, lazao ny fiangonana fa tena tia azy aho, tena tiako ny fiangonako. Faharoa, nisy zavatra nyteneniko taminy avereno mba hisaintsaina ny seritreretiny atsapany zalilanja ny fitiavako zany. Sotra ry tompo aho, ary zay ny tena nampitebiteby hafa tsoroko aminareo. Ho anay izay verina ho ray aman-dreny mpitondra indrindraindrindra, ny atefany ny teny sy ny hafatra eto. Be dia be no miseho amin'ny endrika ivenany fotsiny, ozy ny ray aman-dreny be teo manala akanjo daholo rehefa aveo ny dekona. Ohatran'ny olona mandroka, mbola tsy nahita olona nandro tao amin'ny dosoka miakanjo dia lolohan'ilay rano eo dia mivoaka dia mitaninandro rehefa aveo dia maina indray. Fa tsy maintsy asorina daholo ilay akanjo aloha e. Aboridana mihitsy ianao, ho hitan'Andriamanitra daholo hoe reto ny zavatra mahamenatra nataonao, zay izy vao miteny ao ary fa ho sasako amin'izay ianao e. Fa raha mbola ozy ianao, aloha ihany aloha e kanjoko tika dia miaingo ambony tsikoko daholo tompoko, ny akamaroan'ny kristianina mampalahelo an'Andriamanitra zany. Zay ny mampatonga azy miteny eto, loza nareo. Ary nareo tsy miditra, ny sasany te hiditra ozy a, tsy avelanareo miditra. Ny andiny 520 sy ny 420. Loza nareo mpanora dalàna sy fariseo pety tsara velatsy, fa diovinareo ny voan'ny kapoaka sy ny lovia, nefa ny ao anatiny dia feno rombaka sy tsy hafahononana. Ry fariseo jamba, diovy aloha ny atin'ny kapoaka sy ny lovia, mba modio koa ny voany. Marina zany Jesosy. Ohatra mba metimety daholo ngentsika menaka fa hamonjy Herinandro Masina, izay hoe ho anatrehan'Andriamanitra, kanefa lasa neritreretra ariavana ny tenin'ny tompo tamin'ny Isaia. Ray avy iseho hanitsakitsaka ny kianjako ianareo, misasa aloha midiovinareo. Fa madio ivelany ny akamaroantsika, mampalahelo an'Andriamanitra zany. Dia lasa ihany ny saiko ny hoe zao kosa aloha Jesosy tena nanota daholo izay rehetrarehetra, ary tsisy tia tenenina amin'ny fahotany zany ny tena marina. Tenena mitokana ange ny mpisotro toka, vao maika io mirehitra, aza mifampiteniteny, ianao koa raha mba manao. Ahoana ho azy zany Jesosy ny fomba entina ampitotehana ny sain'ny olona hoe ndao re olona iverina. Tadidiko fahiny, fony izay mbola nianatra rehefa mba misy tovitovavy mba maharevorevo ny tena ho ampianaranao dia manoratra taratasy kely atao hoe pistily, zay ny filaza azy moa. Amin'izao efa manana ny teknôlôjia avoleta ny tanora dia efa etsy fotsiny, dia efa manana n'le voambolana rehetrarehetra hoanitra e. Tsy anananay fahiny zany fa nareo tena manan-karena amin'izany. Fa mba eritrereto ny fahadisom-panantenan'ny tena mandefa n'le taratasy zany, tsy ny valiny, loza. Efatry ny alina ny eritreretina hoe inona raha le fehezanteny etiko mba anekeny, fa miverina any le taratasy, tsy ny valiny. Sasatra ny nanoratra foana, ohatra ny tsy nety nisy valiny mihitsy. Ozy Jesosy ery amin'ny andininy fa 7:30 ry Jerosalema. Ry Jerosalema,
zay namoa ny mpaminany sy ny torabaty izay niranao aminao impiry ao ny tanangona ny zanakao tahaka ny fanombaniny akohony zanany tamban'ny elany fa tsy nety ianareo ohatrany hoe na raha antsika le tantara n'le mpanjaka anankiray adaladala nitety tanàna sy vohatra hoe raha mba hitanareo re le malalak'izay mba lazao azo ny hoe fa marary-pitiavana izy marary-pitiavana izy dia ohatrany hoe nandefa taratasy mpitiavan'Andriamanitra tonga enotsika ty taratasy mpitiavan'Andriamanitra ty asa tonton Erlala rehefa vonina izy ao dia arao tsara dia samy mieritreritra hoe aiza ho aiza amin'izany ny toerana misy ahy. Tianao Jehovah Andriamanitra, ary izy no raha efa nitadiavana ho hatry ny ela ho an'ny fiainanao. Ity ary ny taratasy mpitiavany ho anao. Ry zanako, rehefa mijery ny atilalin'ny fonao aho dia fantatro ny momba anao rehetra. Fantatro ianao rehefa mipetraka ary fantatro ianao rehefa mitsangana. Hitako avokoa ny alehanao rehetra. Eny na ny volondohanao aza dia voaisako avokoa izany. No ariana hitovy endrika amiko ianao. Izao ny fiainana sy fietsehana ary ny famoronana. Efa fantatro talohan'ny naharinanao ianao. Nifidy anao hatramin'ny sekondra voalohany ny sinao aho. Noho izany tsy diso hanamorona anao. Voasoratra ao anatin'ny boky avokoa ny androm-piainanao rehetra. Efa nofaritako ny faritry ny fonenanao sy ny fepitoana iainanao. Nataoko zavaboary feno fahatsarana ianao. Izao Jehovah Andriamanitra no nandrafitra anao tao an-kibony reninao. Ary mbola izao ihany no namoaka anao tao an-kibony reninao. Indraindray dia hafahafa ny fijerin'ny olona izay tena mbola tsy mahafantatra ahy, kanefa tsy nanalavitra azy ireny aho. Ary tsy mba tezitra satria izao ny faneho-pitiavana lafatra indrindra. Ny fitiavany ray no amenoko anao satria zanako ianao ary izao no rainao. Eny, mihoatra noho izay omeny ray miteraka anao aza no omeko anao satria izao ny ray tonga lafatra indrindra. Tsarovy mandrakariva fa izay rehetra fahasoavana azonao hatramin'izay dia avy amin'ny tanako ireny rehetra ireny. Satria izao Jehovah Andriamanitra ray no mandray an-tanana izay ilainao rehetra. Ny tanjoko amin'ny hoavinao dia tanjona feno fanantenana, satria fitiavana mandrakizay no hitiavako anao. Ny fieritreretako anao dia fieritreretana tsy hitaisa tahaka ny fasika any amoron-dranomasina. Mahafaly ihany momba anao rehetra ary mahatretrika ny fiderana sy ny fiankofa nataonao amiko. Noho izany tsy hijanona ny anisoanao mihitsy aho. Ianao anie ilay olona nofidiako hoe, ary iriko ny hamonjy ianao amin'ny foko rehetra sy ny fanahiko rehetra. Ary tena ao anatin'ny fahafahako mihitsy ny hanome anao zavatra lehibe sy mahatalanjona. Ko raha hitady amin'ny fonao rehetra ianao dia ahita. Atao fahafinaretanao aho dia omeko anao izay ireny fonao rehetra
satria izaho nanome anao izany faniriana izany. Afaka manome anao mihoatra izay iverinao sy angatahanao azy satria izaho ny fampaherezana lehibe indrindra ho anao. Aoko tsaroana mandrakariva rehefa miantso ahy ianao eo akaikinao foana ka manafaka anao amin'ny alaherinao rehetra. Saintsainy tsara fa tahaka ny mpiandrondro mitrotro ny ondriny dia tahaka izany koa no hitrotroko anao eo atratrako. Ho fafako ny ranomasinao rehetra ary hoentiko ny fahoriana manavesatra anao ety an-tany. Izaho ny rainao ary tiako ianao tahaka ny tiavako an Jesosy zanako, satria tamin'ny alalan'i Jesosy no nanehoako ny fitiavako. Izy ny fampisehoana marina ny fisiko. Tonga izy mba anapirofo fa miaraka aminao aho fa tsy manohatra anao, ary mba ilazana aminao koa fa tsy manisany eloko ao zazy Jesosy mba hahafahantsika mihavana. Ny fahafatesany dia fanehoana faratapo ny fitiavako anao, ary nafoko aza ny zavatra rehetra mba hahazoko ny fitiavanao aho. Raha manaiky an Jesosy zanako ianao dia mandray ahy ary tsisy ampisaraka anao amiko intsony. Asa raha fantatrao fa mifaly tsy misy oatra izany ny ao an-tranoko rehefa misy mpanota iray mibebaka ka miverina amiko, ary amafiso ihany izaho ny Jehova rainao ary mbola ho rainao mandrakizay. Ny fanontaniako aminao dia ny hoe manaiky ahy ve ianao, manaiky ny ho zanako ve ianao, miandry ny faliteninao ampitiavana. Hoy dadanao Jehova Andriamanitra mahery. Mila vanana izany fanontaniana izany ry havana. Andriamanitra tsy manery ianao a, fiangaviana ny ataony aminao. Miazakazaka tsika mitady fanasitranana. Raha nanao ratsy tamin'ny rainao ianao na ny reninao, fantatrao tsara izany, dia azakazaka ianao angataka zavatra aminy. Azo ve ianao sa tsy azo? Raha mbola tezitra aminao izy, fa izao tianao Andriamanitra. Zay ny tenenako hoe za Jesosy tsy mahay mampibebaka. Ampibebao ny fiangonanao satria tsy tamiko angeny nanaovany ratsy, tamin'ny raitsika no ny vadiany. Mety be ndehibe ny teny hoe tsy ilain'Andriamanitra tsony a, efa lasa lavitra be mihitsy a, fa efa ela ho ahy izy ny andro ianao, nanjary ny tebiteby ianao. Pastera androany tsy manana hafatra betsaka sy teny betsaka tao a, reny hafatra reny. Tiry anankiray ty a, mety hainao dia alanao moramora le tonony. Eno tsara nge, eno tsara. Ao anatin'izay Jesosy a, amangy ikitika anao dia ampibebaka anao. Tao ary. Matukiai zanaku
izao tsy afoy anao etsio fafako ny ranomasonao tsapako zay tsapanao tiako loatsy anao indrindra zadino fa eto ao ny zavatra rehetra tsy voatery afaly anao fa ny zavatra rehetra miara-miao aza manay fa eto ao tsy avelako andeha irerenao mety tsy ho azonao zay hitondrako anao fa aza manay fa izao hitantananao itonia zanako fa eto ao somarapainkarina kely le voaloha maosandray ampianarikio zavabavao ianao ny ampatanjakanao no antony zao haikio fa marary nefa nampianao anakaiky ahy ny zavatra rehetra tsy voatery hafaly anao fa ny zavatra rehetra miara-miasa soanao aza manay fa eto ao tsy avelako andeha irerenao mety aza manay fa izao hitantananao ny zavatra rehetra tsy voatery hafaly anao fa ny zavatra rehetra miara-miasa soanao aza manay fa eto ao tsy avelako andeha irerenao mety tsy ho azonao zay hitondrako anao fa aza manay lalamsara hitondrako anao ampandresianao awarinao utafisio ny voninao itsoianao ramatoky ay aza manay fa izao hitantananao aza manay fa izao hitantananao miandro vaky Jesosy amin'io fa ny Taninana napetraka teo hoe mety amiko ianao hoy izy fa sara mety aminao izy ohatra ny tonga tapaka ato an-tsaiko le tantaran'le mpanjaka adaladala teo dia misy hira anankiray izay mitamberina ato an-tsaiko ampianonana zany hery zany mba nanantena ny eo amin'ilay olo-tia noho ny zany iny lalana iny iny foana ny alehany e isan'andro isan'andro dia nazakazaka tonga meloa dia zao ny voalazan'ilay tonikira hoe oay
teny atsandron'olo kafe ianao nitazako. Ainareo le toyany e? Ahoana le toyany? Sakiantso aho, anonona ny anaranao ny vavako kantso, tampoka teo, ny molotro, nasokatra ny ferako. Sakiantso aho, navadiko ny pitolo ny lelako. Fatany nge ny anaranao e? Fatany. Fa mbola hitany ianao fa mbola teny tsantsotsandron'olo kafa. Mbola le milalao Fotoana, le mbola hoe tiany tiako e. Mbola tsy mila anao aloha Jesosy a, ianao ny tiako. Mantsy an'le Fotoana, manana an'izany daholo tsika rehetrarehetra e. Manana daholo. Namperitreritra tenin'ny pastera teto tamin'ny Zoma. Andro ka devoly tsika rehefa avy eo. Ary isaorana ny ray aman-dreny lehibe ny fanasitranana nandrano Ran'i Jesosy, samy manao ny azy, dia samy mohita ny havany eo fa samy mamonjy ny tenany koa. Ozy ny tenin'ny pastera teto tamin'ny Zoma, raha zaho ozy manana alika, fantatry ny alikako ny feoko. Raha zaho miteny anazy hoe ale voaka, dia mivoaka izy. Fa raha le tsy tompony miteny ale mivoaka mandeha, vao maika izy manantona, satria romotra. Marina zany e. Alikan'ny olona nge roaroahanao hoe ianao manantona zany manao sasabe, laniny eo ianao. Dia zao le lesona. Samy mahafantatra ny devoly nompiany daholy. Marina zany e, samy miopy daholy. Aza miantso sony aviry mpiandro roany devoly koa, aviry pastera roany devoly koa. Ianao tompony mandroaka azy, rehefa leo anazy ianao a, lasa io. Marina zany a. Amarana azy aho. Androka devoly tsika. Aza manandrifiny ao akaikinao akory satria fantatrao ny azy dia hoe roako ny ty akaikiko ty, samy mandroky ny azy, samy mamonjy ny tenany zao. Toy izatsika lehira teo hoe ny any an-danitra mifaly raha misy miova fo, ary any ozy ny anjely a miramirana avokoa. Ataotsika ao ampandolehany zany iry zany a, tsangantsika araka ny vavaka ataon'ny pasteur dia samy mandroaka devoly ny tenany. Ho hitanao fa hanafaka anao Jesosy. Vala amby roapolo ny andenin'ny fahatelo. Jesosy, eto zao ianao. Hitanao daholo ny momba anay rehetra. Zany alahelo sy fahatsompanantenanao iki. Natazana ny lefa ny matimatesanao, tsy napatory anao andro aman'alina, mahakotosa ny ondanao isan'andro hoe lasa ny nena. Ny antsoantsoany asa ingy tsy reny fa ohatra ny antsoantso ambodirina e. Kopa-damba anaty zavony fa fantatrao daholo ny anaranay rehetrarehetra. Fantatrao daholo zany. Sotranao Jesosy satria ianao ny spesialista amin'ny fibebahana. Efa nanota daholo zay rehetrarehetra. Ohatra ny miboridana daholo zao zay. Manoloana ny fahamasinan'Andriamanitra. Indray mba teteny zay Jesosy, tsy fidiny, fa safidinay mihitsy Jesosy a, nanokatra ny fonay ny danadana ny dira ny devoly, raha mba niteny ianao, niantso ianao, nanampitamby ianao, nanampitsofony zay, nanetsy tadiny zay, fa raha vao nanetsika ny akikeliny fotsiny devoly, ataovony sitrapoko, niondrika nanao ny sitrapony daholo zay Jesosy a, zany ny marina fa mandaingy zay, raha ohatra ka nilaza fa tena tianao, fa so ihany ny fitiavanao. Fa fitiavana mandrakizay tsy miova mihitsy. Raha mbola mba misy hery kely ihany Jesosy ety anatinay, raha mbola hitanao ihany fa mba manana finoana kely zay Jesosy, mengavy anao mangataka aminao zay. Amarino ny teninao, efa nomeko fahefananareo anitsaka menarana sy maingoka.
andresiny hery nanany fahavalo le devolo nompiana ao Jesosy samy androka ny azy zay rehetrarehetra dia azo fanasitranana zay ary be dia be nijoro vavolombelona raha afaka andro vitsivitsy Jesosy manafaka Jesosy mahery Jesosy le tena tiako ko amin'ny anarany Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona tompony ny hery sy ny fahefana rehetra any an-danitra zay tia tany dia tena mifanana loko rehetra ao anatinay ao mifanana fitiavam-po mifanana Sotra Jesosy, sotra. Sotranao manamarina anay. Misotranao mamonjy anay. Misotranao tsy maharikoriko anao no mahita anay. Fa mbola tianao hovonjena ny fiangonanao. Tompo, aoka ny fanahinao ameny izao fiangonana izao. Ianao le tompony hery, tompony fahefana rehetra. Idio Jesosy eo. Tsy hanana lalana iverenana tsony devolo rehetrarehetra, efa nompiana rehetrarehetra, natavy be tao anatinay tao. Fa ianao kosa tompo no manjaka aminay manomboka amin'izao resy fotoana izao. Misaotra Jesosy. Ny anaranao ry tompo, ambony anarana rehetra hanononanay izany vavaka izany, anao ny fanjakana, anao ny hery, anao ny voninahitra ambony indrindra. Misaotra Jesosy. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra fa ny fahasoavany kosa mba ho amintsika rehetra. Amen. Mazoa toerana ianareo rehetra tompoko. Tovokaikinao aloha le vera sy le rano. Dia rehefa ozy hoe amasino, zany no mivavaka. Amasino ty rano ty anjarany rano ao Jesosy. Dia tsabahan'ny tananao io. Rahan'i Jesosy mahery, izy mihitsy no niteny zany, ianao ihany manatsabaka niny, vavaka dia miova raha io. Ka rehefa miteny misotro, manala ny aretina, malala ny devoly, dia asio ambony amin'ny tananao, raiso amin'ny tananao, zay marary amin'ny tenanao rehetra, rano lohanao, asio an'iny. Tratranao asiana an'iny, kibonao asiana an'iny, tongotrao asiana an'iny. Aza adino zao teny zao aloha. Malahelo mihitsy raha adinonareo zao teny zao. Amin'ny filazantsarany marika toko 5:10, mba jereo kely. Marika toko 5:10, dia ny andininy farany 7:20 sy ny 20. Alohany zany rehetrarehetra zany fa tsy manan-kery io zavatra ataonao io raha tsy mino an'izany ianao. Marika toko 5:20, ny andininy 7:20 sy ny 20. Androtsika maky amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy tompo rehefa niteny taminy dia nampiakarina ho any an-danitra ka mipetratra eo kavanan'Andriamanitra. Tadidio zay tadidio. Iny Jesosy iny lasa niakatra any an-danitra. Nalahelo ny mpianatra sa tsy nalahelo aza adino zay lasa Jesosy
tazana foana, nitazana foana, soba miverina. Tsy miverina mihitsy izy fenizy lasa. Azadininao fa ny ao anatin'ny sain'ny mpianatra maizina. Vitasika. Teo tsika tsisy zavatra nahorentsika. Anaonitsika meny sakafo. Nisy fahavalo roahan'i Jesosy. Naona nahazo rano, tsy nanan-kitafy. Hatramin'ny trosam-panjakana aza, etram-panjakana, saika ho gadraina mihitsy fa ho Jesosy hoe mandana makatrondro. Jereo ny vavany izay ngezandrindrao fa misy vatosoa. Vola be zany. Lasa velomitsika menaka marary aneny fony am'izany. Fa ity mifanafody. Ny andiny faharoapolo. Fa izy ireo kosa dia lasa ka nitoriteny eny tontolo eny. Ary ny tompo niara ny asa taminy ka nanamarina ny teniny tamin'ny famantarana momba azy. Ampiasao ny vava. Natao fotsiny teo vava. Fa miaraka amin'ny famantarana momba azy. Fihetsika, gesta. Raha vao tsy miaraka ireo, tsy mihinanao ny tompo. Manao ohatra andraika devolo izay indray mandeha. 7 izay tamin'izany fotoana izany. Dada, zanako nandritra ny 3 taona, masika be ao an-tranao. Ary raha mivoaka io tsisy mahazo ny nampompiana ny gendarme. Zay tsy nahalala. Vao niditra tao izay nidindra matoa ny trano. Voakany, ohatran'izany ny volony, le zanany. Mena ny maso be. Nataony ohatr'izao fotsiny ny rivotra hoe pa! Tsy be maranitra be ohatran'izany. Ny teny tana. Va tenisany fa plisako aty dodolona nareo. Atoriana dolo ny mpiandry niaraka tamiko falazaiko anao torakovitra. Ampiasain'izay mivava. Raha vao tsy misy zavatra ampiasaina mihitsy eo miala maina eo anao. Ny ata fa iantso vonjeo ny aorinako. Zany ny teny amin'ny anaran'i Jesosy asipazo. Dia iny zavatra nitondroko iny avy ny antso be pam! Eo. Le nitondroko. Zay le geste zay. Faly be le raha namana Herinandrindra. Dia hiazakazaka izy. Aka niny antso iny. Le rangahy demoniaka be niazakazaka taloha nitsahany le antsy. Ay lahy matahotra. Matika lahy andrambo. Zay vao tena nikoropaka daholo izay menaka avy. Tsisy izay ho atao. Ampiasao ny vava, ampiasao ny geste. Satria teny hoe ario. Zao nataoko hoe ario ambaravarakely. Pa! Any an'le fitaratra nitondroko. Lasaka any amin'ny arabe. Zay vao raikitra ny tolona. Sitrana ihany izy. Ny hafaliany reniny. 3 taona pastera. Tomaniko tamin'io zanako. Atsipy fotsiny vara, atsipy fotsiny loka. Fa rombotra mihoatra ny alika io ao. Tsisy atoriana amin'ny alina fa mitabataba. Misaotra Jesosy, misaotra pastera. Tiako lazaina. Raha nitokana namatitra anao. Alaivo mihitsy ny tavaniko toka le mbola vaovao iny mihitsy. Amin'ny anaran'i Jesosy tsy mila anao tsony ahy. Io vao laza mipitory teny teo. Raha tsy ny gesta iny mihitsy hoe tsy mila anao tsony ahy. Tsy afaka io. Fa manamarina zay lazay ny teny vavanao Andriamanitra. Zany ny soratra masina. Io tsy mandainga io.
zay nanao an'izay tonga dia nalan'Andriamanitra ny hetaheta ny toka tao aminy, tonga dia fitrana teo izy. Raha ny sigara fa nanao izany tao amboroko a, tsy nety afaka mihitsy, tsy nety afaka mihitsy io aneo a, raha tsy hainao mihitsy no miteny hoe tsy milanao a, izy tsy nanao hoe tsy milanao a toa, tsy mila ny lahtsony a sady na tsipony nitsahany amin'ny tongotra, tsy laiky miditra ty amiko tsony alahy, fa lazika anao fa afaka, tsy tia sigara tsony a anomboko izao. Fijangajangana rehetra tsy mahafaka anio raha tsy anao mihitsy manao hoe tsy mila anao tsony ity, nampifamatotra taminao itsao poteo, afaka io. Manana fanahy manambady, tiany mihitsy anie zany manambady zany e, manambady n'io fanahy amin'ny alina io e, tiany no mivadiny, tsy afaka tsy afaka tsy afaka tsy afaka fa zao ny raha tsy anao mihitsy no miteny hoe tsy mila anao sady dakanao izy rehefa tonga amin'ny 7 alina, tsy niverina tsony, fa ianao tsy manao an'izany. Zao ary ny ataontsika, maka le rano amin'izay fa mivavaka rehefa avy eo, rehefa mivavaka raisinao amin'izay le ambony amin'ny rano amin'ny tananao iny, marary ny lohanao, ianao mihitsy no mikapoka azy, mialy ty amin'ny anaran'i Jesosy, kapoy, raha tsy misy zesta anio tsy afaka e, fa Jesosy manamarina ny ty eo amin'ny famantarana, misy famantarana analan'i Jesosy azy. Ny masonao maka tonga dia efa fahazo an'iny miala ny fahazambana rehetra eo, ngotana nitratranao, raha misy kansera ao, ianao misy mene miala, miongotra mihitsy anao miala, tsy mila anao tsony mihitsy a, ary tsy anaraka tsony zay lazain'ny dokotera amiko fa ianao Jesosy miongotra ianao a ry kansera. Ny tenanao manontolo ataovy amin'izany, tsy maintsy misy zesty zany, asa mitabataba fotsiny hoe miala fa samy miteny, asa mieritreritra zay lazain'le olona ao, fa mitenena mihitsy hoe ity raha tonga any an-trano any a Jesosy akapoko ty tavoango ty, pa ty sigary ty tsahako ty, pa manamarina ny zavatra tonony Jesosy sy ny famantarana, sy ny famantarana. Tsangana amin'izay ary tsika rehetrarehetra, manao niritsika 576 enina amby 700 ry sakaizan'ny mpanota, sakaizanao ane izy e, namanao akaikinao mitory fitiavana, fantatrao ny zanakao, fantatrao ny adalako, tahaka ny ankizy kely lalao fotaka, feno fotaka ny tongony, feno fotaka ny akanjony, tezitra neny, pa efa zazadala, kapoy a Jesosy hoe kapoy, fa ileny ihany tsy maintsy manasa ny tongotra, neny ihany manadio, manala ny akanjo, manao akanjo vaovao, zany ny an'Andriamanitra, kapoy a Jesosy hoe raha miverina amin'io a kapoy, manantena anao atahaka an'ireny, diovy amin'izay a, raha tsy afaka hoe sakaizanao ane izy, mahafantatra ny zanany ianao, fa malemy, fantany fa malemy ianao e, fantany fa mora lavo anao mangataka aminao ambatodio. Raha vao jeren'Andriamanitra fotsiny ianao androany a sitrana, raha mijery anao ny masoko a anasoanao azay, todio fotsiny a zay dia vita. Diny fahatelotsika mandoalika amin'izay, raha mamela ny devoly Jesosy andana miazakazaka
mandoalitra am' Jesosy fahavalony zanakao io a mandrosy manangony mandrosy foana le io mandrosy foana tsy mety miamitra mihitsy izy mandrosy foana ohatran'ny alika rombotra mandrosy fotsiny tsy azonao roany io mandrosy foana io Jesosy a manangoly raha tratrany mampisaraka aminao tazony a dia miaraka amin'ny teny anao Jesosy fa izy tazona anao tena tazony ianao eo tsika vao mandoalika indiny voalohany fa telotsika no mandoalika ipanota fatatra ny zanaka malemy morana ka mangataka batodire mba todio batodi ka ianao ny vavaka ianao ny vavaka mba todio batodi ka ianao ny vavaka mandoalitra sika fa raha mambelony dia tsisy naorika tsiny raha mambelony dia voly fahavalony zany ny devoly fahavalony zanaka ka mandroso manangoly ka mangoroso manangoly ampisaraka aminao ampisaraka aminy mba tazony Jesosy a mba tazony mba tazony fa tsy mahatananao fa tsy mahatananao mba tazony mba vavaka sisa rehetrarehetra Jesosy a miantsy ny anaranao ilay tompony hery sy ny fahefana rehetra ny an-danitra andehoany fahefanao zahay andehoany herinao zahay fa raha zany miasa hoe ianao a tsy misy masaka an'izany zany fahefanao an'izany Jesosy hitazonako anao mihitsiny aza velanao ndeha fotsiny amin'izao zay olona rehetrarehetrarehetrarehetra zao mangataka izany aminao a Jesosy mangataka izany aminao a mamindraha fo aminay ianao mba ajereo fotonatonany reto vahoaka reto amin'ny andro alina tady ianao valio izy Jesosy a mingavy ianao a valio izy a no fitiavanao tamin'ny Herinandro Masina ny angatahako izany a asaiko miteny zany aminao samy miteny amin'i Jesosy amin'izay mangataka anao a Jesosy ankehitriny ary a nomenao fahefana daholo zay rehetrarehetra sady miteny ny vavanay a mandeko ny zesta rehetrarehetra ny fihetsika rehetrarehetrarehetra amin'ny herinay rehetra ny fitiavanay rehetra ampiny ny tananao mahery zany ianao anao Jesosy efa nomeko fahefana androka ny devoly ianareo ka amin'ny anarany Jesosy mandidiny devoly zahay mandidy miala tsy mila tsony na ny toka na sigara na ny paraky na ny drongony Herinandroano arinay androany arinay androany potena androany
potena iandroany, potena iandroany, fahadalàna rehetra, potena iandroany, potena, fahazarany ratsy re, potenay, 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 daodaodaoly, tsy anakely soka. Sotra Jesosy, sotra Jesosy, sotra Jesosy, misotra, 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 sotra Jesosy mahery anao, mahery anao, ary milo zay fa renao no miasa tsy misy masakana zany. Sotra tompo, sotra. Jesosy mo raha fohiny petraka amin'izay tsika rehetra. Tsara sa de maso tsy miova tsy mifindra fampobe fitito mba ireko toazy tsy mbambe ti susupu ka iyo nona nifuku ravi tovy ny tananao amizay ary de veranao misy rano vavakisika Jesosy androany talata tahaka izao anjaranao tanterao zany Jesosy. Ianao no laza hoe zanak'olona tsy tonga ho tompona fambahan'nompo. Ny androany talata ihany zay Jesosy mba mingavy ianao satria mpanompo anao mba tanterao ny vavakay. Tiany ranao Jesosy, ranao masina, ranao mahery, ranao antsirany devoly, ranao mapotika ny devoly, ary ny ranao manasitrana ny aretina rehetra na inona ianao mihitsy ny lazan'izany ao anatin'ny tenin'ny soratra masina hoe ny aretina rehetra na inona na lavitra nakaiky sy trano maimaim-pona daholy. Avy Jesosy mba ataovy aminay etra zany ankehitriny. Tiany rano Jesosy, rano tany amin'ny pompiany ty, fa ianao no nanafatra hoe Masina io atsiboy eo ny tananareo fa ho ataoko raha io na tsy hitany masonareo aza. Manatsoboka ny tananay tsirairay avy ao anatin'izany rano zany zay Jesosy. Sotra Jesosy, amarino ny teninao fa anjary raha io na tsy hitany masonay aza. Anjarany rano io, rano mahery, rano manasitrana, manana anjara amin'izany zay satria tiana ianao, tena tiana ianao avy eo akaiky ny malalanao, eo akaiky ny tena tianao Jesosy. Sotra Jesosy, isotro ny rano zay Jesosy satria rano mamela heloka, rano manasitrana. Io misy ny ambony Jesosy manasitrana ny aretina rehetra, ho any amin'ny lohanay io, ho any amin'ny tendanay io, ho any amin'ny tratranay io, ho any amin'ny kibonay iny, ho any amin'ny tongotra io, ninona aretina hainao ny manala an'izany Jesosy. Iny aran'ny rano Jesosy Kristy laveny Nazareta, manao zesta daholo tsika amin'ny toerana marary rehetrarehetra, tsy maintsy miteny mahery mihitsy ianao hoe ny anaran'ny rano Jesosy miala ny aretina rehetrarehetra.
miala sitrana miaretina rehetra nany amin'ny loha nany amin'ny tempa nany amin'ny kibo nany amin'ny nany amin'ny tova rehetrarehetrarehetra any amin'ny tongotra rehetrarehetrany rano Jesosy manasitrana rano Jesosy mahery rano Jesosy manindra fo rano Jesosy mamela herika sotra Jesosy sotra Jesosy sotra Jesosy sotra Jesosy sotra Jesosy raisoa tsisina orga o 441 fateopa lumpuna raisoko ni androko kanarano fo kanarano raiso reny tanako raiso reny tanako mba hanao ny asanao hoe mbanao le asana raisoko ny tongotra raisoko ny tongotra hofanirakiraka hofa nirakira raisony fahaizako raisony fahaizako eto mba hanatsanao eto mba hanatsana raisoko ny volako raisoko ny volako ho anao toko izao hoana toko iza raiso reny vavako raiso reny vavako ampiseho ny afatrao ampiseho ny afatra raisoko ny feoko raisoko ny feoko ho mpanandratra anao rampananatra tsangantsika raiso ny fanako Jesosy raiso ny fanahitro diovy tepolinao diovy otepoli raisa tompo raisoa o tompo ho anao mihitsy zao oana mihitsy vavaka sika sotra Jesosy mino hafafaly anao mahita ny marary maro be fahaizany any mahita amin'ny finony ianao ny azakazaka nanasitra hitanao ny finoanay Jesosy miazakazaka amin'ny andro alina ty mba jereo zahay amasino zay tena lokony vavanay teo amasino zay fihetsika rehetra nataonay teo ka raha ho tonga any an-trano zay sahanay mamaky ny tavoangy ny toka re ampy zay efa nitenenina teto fihetsika sisa nataonay ny an-trano ho itsahanay ny sigara itsahanay ny paragy itsahanay ny rongony itsahanay ny fijangajangana rehetra faly anao olom-baovao zay Jesosy androany fahalohany isarahana Jesosy mitodika any aminao a misaotra anao nanasitrana teto androany tanterao araka ny teny misoratra masina ireo boka fololahy mandana miseho ny ampisorona sitrana teny an-dalana taovy amin'izany reto olo reto Jesosy ankasitrao mivavaka nataony teto
mbola misy marary any amin'ny hôpitaly any hitondranony ranao ho sitrana izy nianaranao ny teny anako izany Jesosy ho sitrana izy raha mbola misy hafa any an-trano any tsy hafa miangona na inona aretiny hisotro n'izany rano zany dia ho sitrana izy ary ijoro vavolombelona eto amin'ny manaraka fa izao Jesosy sakaiza malala ianao tianay mihoatra noho ny fieritreretanay araka ny teninao hoe nandritry ny alina tsy natory na tsiaro azy foana ny foko mino afa mbola mitoetra zany fitiavanao zany te bitsibitsika aminao ny malalanao ianao le ny teny hoe tia hita ny endrikeo ianao ne ny teny zany reo izy tena mahafaly ianao no nahitanao azy androany ela ny tadiavako anao Jesosy indraindray manko izay tsy miangona zao vao hita indraindray izay manadino ny asanao zao vao hita faly ianao Jesosy mba raisy tanana ny malalanao mihoatra noho izany Jesosy ianao nilaza hoe tandreny feonao misaotra Jesosy mangataka aminao ary azafady indrindra tomponay ianao tongavany amin'ny dablo tsy raray avy ianao Jesosy akoatra ny aretina izay enoko fa nysitranonao misy bitsibitsika vavaka tsy ambarahavana Jesosy ho anao sy izy rery ianao manko mahalala anao izy fa mba mifampibitsibitsika mifankaty ianao no ny teny hoe omeko anao izay rehetra irin'ny fonao ry malalako dia mba iondrika kely ianao azafady ianao ny vavaka ny malala anao Jesosy ianao ihany nanamborany an'izany sotra Jesosy faly zay satria namiana anay ianao ary noko fahitantana sy vimbona anay amin'ny elenay rehetra raha kofony ranao daholo ary zay Jesosy fa andeha amin'ny alina mangina maizina be fahavalo tsy hita amin'ny fahavalo eny an-dalana eny raha kofony rano koa ny tranonay tsiraray avy tsy hita amin'ny mpangalatra raha kofa mifanahanao fanananay rehetra mba tsy hita amin'ny mpangalatra mpanomponao mangataka izany Jesosy mbola mpanomponao anompanao amin'ny anom-pelanay rehetra no antony anomponay ianao ka dia mangataka le malalanao mangataka tahaka mpangataka rehetra hoe Jesosy ianao ny vavaka ianaranao ny angatahako izany Jesosy rainay izay ny an-danitra o Masina ny tonga meny fanjakana ataony sitra ety an-tany takina ny an-danitra eo nay no ny anina ary mamelahany eloka
tahaka naminahany izay meloka taminay ary izy mitondrany amin'ny fakam-panahy anafana amin'ny ratsy anao fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay amen. Raisony tsodrano ho Jehova tompony maro aminao, zanako anao, zanako, za hijery anao, za hiaro anao, raha maloto anao kapogo fa dioviko. Zaho Jehova Andriamanitra ao, tompony fahefana rehetra any an-danitra sy any ambony ny tany, miteny aminao hoe sitrana dia mandehana fa mombanao ahy. Anao ny dera, anao ny asa, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Nino na etranga Jesosy nandelandetra omanga Jesosy nanaloka mangena Jesosy deo felo fifalina ny fotoana de andalo Jesosy fa tsisy ampimalo Jesosy raha miorina ampoko Jesosy lay fitiavanao iloko Jesosy. Intelitsika misotro an' Jesosy manao hoe voninahitra le man'Andriamanitra rery any. Halleluia. Masina, masina, masina tompony maro enitra tanteraka tokony izany. Tesa ny mahay resaka.